Tongasoa daholo zanagasikara mbola ao ve nareo mafy valahana be na lehilahy na vehivavy. Rariny kosa rangahy satria tsy naintsika kosa tsy mba misy fanazarantena. Izay mahakolokolo manana sozy le fitenenana fa tsy mba haintsika izany an ilay hoe mba hiezaka hikolokolo vatana zany isika. Ho an'ny lehilahy rehefa hanapôpy elah dia tsy maintsy ozy elah hoe drum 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 drum. Ny dikan'izay tsy hahavita an'izany ilay taolam-bodin'elah tsy hahavita hanao ohatran'izao minotsika tsara ohatran'izao raha ohatra elah ka dia liron'ny toaka lava ny vatan'elah ary ambonin'izay ihany koa mitoto ny sigara dia eo fotsiny elah hoe misotro toaka dia amin'izay dizina dia amin'izay tsara be ilay izy ny vehivavy totoin'elah iny lasa mivoky toaka e. Torohevitra natoroko an'i lehilahy zany mba hahatonga lehilahy hoe hanana hery sy tanjaka tsara mihitsy ary mba ho ela vao tonga dia karakaraho ny vatan'elah. Sakafo mahasalama, sakafo manome hery sy tanjaka ho an'ny vatana ireny ho hohanina. Jereo tsara fa elah zao raha manovokovoka ohatran'izao fotsiny an, iny an eo eo ihany ny ny fahazoan'ny vehivavy anazy. Fa ataovy aloha ohatr'izao ange, ohatr'izao ange ny ataon'elah e, ohatr'izao ny ataon'elah. Ataovy somary mihetsiketsika mientanentana tsara ohatran'izany fa ho hitan'ny lehilahy tsara fa tonga amin'izay ny vehivavy ary afaso indray lesy a! Tena mampangitangitaka tsara ilay izy, tena milay be ilay izy. Noho izany izany, izay koa no andrasan'ny vehivavy amin'ny lehilahy fa tsy eo fotsiny ialahy manapaopaopy fahatany. Ny sasany moa izany dia tsy hay hoe ahoana ilay izy fa dia efa ampidiridirina fahatany izao fotsiny ataon-dry leroa. Valahana efa marary tsy afaka miondrika, ilay izy koa ohatran'ny maika ho vita fa tonga haingana dia izao fotsiny ataon'ialahy. Rariny vehivavy koa raha tsy mahita fahafinaretana. Mampatonga an'ialahy tsara mba hahazoana ialahy tsara ilay valahana le mba pelipelika tsara ao tsara ialahy. Miakatra, midina, miakatra, midina, miakatra, midina, miakatra, midina. Raha mba hoe raha te hanao an'izay zany ialahy dia miezaka ialahy manolakolana ny valahana. Dia hoe misy mahita ialahy zany ao ambadika ao. Hikolokolo vatana ialahy ko inona ny olana amin'izany? Sopirana, mankany aoriana, misopirana, mankany aloha. Misopirana mankany aoriana, misopirana mankany aloha. Dia iny amin'izay miolakolana. Izay no atao lehilahy isa-maraina. Karazana kotrana kegel afaka atao ihany koa izao. Ilany mihodina. Jereo tsara fa malefaka tsara ny taolam-bodiny ialahy amin'izay dia lazaina hoe tena nipelaka ihany rangahy. Aza mampitaha ny tenanao amin'ny hafa fa ianao hoe mba te hivoatra ianao dia ny hafa indray no angalanao tahaka. Dia jerevin'ialahy tsara fa na ny lohalik'ialahy ary amin'izay fotoana izay a, lasa somary mipelipelika tsara ny lohalik'ialahy amin'izay fotoana izay. Ialahy ilay zatra manodikodina ohatran'izay. Ho an-dry ihany koa ry princesse afaka manao an'izy fa tsy hoe hiandry vasoka lehilahy eo foana koa ndry satria indry nge raha hanokatra fe e, hanokatra fe ndry dia eo ihany koa ndry mba mba mila le mipelipelika sy ma- mihetsiketsika manao ohatran'izay dia mba ilain'ilay lehilahy ndry ilay mipelipelika sy môlamôla kely ohatran'izay. Dia torohevitra natoroko ho anareo anankiroa, tsara ry zareo no mifankatia ary mahafinaritra ilay izy rehefa hoe ianareo anankiroa no mifameno. Raha miezaka izao ianareo anankiroa, samy miaraka manakotrana kegel ilay mihodinkodina manao ohatran'izay, manetsiketsika ilay taolam-body ohatran'izay isa-maraina, rehefa vita ny kotrana kegel, mihinana akondro, na koa ohatra hoe mihinana jus voasary makirana, na koa ohatra hoe mihinana ireo karazana voankazo kely jus, Milamina tsara nareo anankiroa isa-maraina samy falifaly mandeha miasa tonga ny hariva reraka raikitra ny lela miala. Zany ry zareo ny fanafanana fitiavana noho izany an torohevitra zay natoroko anareo ilaina le izy. Manomboka androany zany tsisy tsony le lehilahy malagasy manao ohatr'izao a! Raha vao manao ohatr'izao ry leroa de dakao any ry kala fa tonga de andraso amizay le hetsy. Ao ve? Zay.